Hiaraka hivavaka isika ry havako malala. Mankasitraka Anao izahay, ry Kristy Mpanjaka, omenao indray izao fotoana izao. Te hampahery anay Ianao Tompo malala, koa dia mitenena. Aoka ny Fanahinao Masina no hameno ahy Jesoa, ary mitenena amin'ny vavan'ity mpanomponao izay fitaovana am-pelatananao. Mankasitraka Jesoa Mpanjaka ô. Amen. Faly miarahaba antsika rehetra ny tenako ry havako malala. Mankasitraka ny Tompo amin'izao fotoana izao. Ny fampaherezana izay tiany ho entina amintsika indray ry havako dia ny hoe tsarovy, tsarovy ny asa mahagaga nataoko. Hoy ny Tompo amintsika, tsarovy ny asa mahagaga nataoko. Inona ry havako malala no anton'izany? Misy fotoana isika mandalo zava-tsarotra. Misy fotoana isika misy ady mafy atrehantsika, dia mampitanondrika antsika, dia mahakivy antsika, dia miteny Tompo, ehy. Tsarovy fa mahatoky hatrany aho. Tsarovy fa tsy mbola nisy fotoana ka lentika tao anatin'io olana io. Tsarovy fa tsy mbola nisy fotoana hoe nijanona teo foana. Tsarovy fa tsy maintsy miposaka ny masoandro, fa tsy mbola nisy fotoana hoe nihantona ny andro. Tsy mbola nisy fotoana hoe alina foana, fa tsy maintsy nisy ny maraina. Izay no tian'ny Tompo hampaherezana antsika indray ry havako malala. Andeha ary isika hijery ny Marka toko fahavalo, andininy faha-14. Ity Ireto, miala tsiny, andinin-tsoratra masina tao amin'ny Marka toko fahavalo andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-21 ireto ry havako malala no no nahatonga nanao izao fampianarana fampaherezana izao. Nahatonga ny Tompo te hanome ny fampaherezana ho an'ireo izay tsy mahatsiaro ireo nataon'ny Tompo ka lasa tady ho kivy sy ho ketraka. Ah, raha sitrakareo ry havako dia ho vakintsika manontolo satria fohy ihany, amin'ny anaran'i Jesoa. Marka toko fahavalo andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-18. Ary tsy tsaroan'ireo ny hitondra mofo, ka tsy nisy teo an-tsambokely afa-tsy mofo iray ihany. Dia nananatra azy izy ka nanao hoe, Mihevera ka mitandrema ianareo, fandrao azon'ny masirasiran'ny Fariseo sy ny masirasiran'i Heroda. Ary niara-nisaina izy ka nanao hoe, Ny tsy nitondrantsika mofo angaha izany? Ary Jesoa nahalala izany dia nanao taminy hoe, Nahoana ianareo no miara-misaina, satria tsy manana mofo? Tsy mbola mahazo an-tsaina na hahafantatra va ianareo? Efa mafy va ny fonareo? Mana-maso fa tsy mahita va ianareo? Ary manan-tsofina fa tsy mandre va ianareo? Ary tsy mahatadidy va ianareo? Raha ny mofo dimy no novakiko an'ny 5000, firy oharina moa no sombintsombiny nangoninareo? Hoy ny mpianany taminy, 12. Ary raha ny mofo fito ho an'ny 4000, firy sobiky moa no sombintsombiny nangoninareo? Dia hoy ny mpianany, Fito. Ary hoy izy taminy, Mbola tsy mahafantatra ihany va ianareo? Mitanondrika ianao, mandao latsatra ianao dia tadio kivy, tadio ketraka. Averin'ny Tompo ilay hoe mbola tsy mahafantatra ihany va ianao? Satria teo aloha kely teo ry havako malala dia nanao ilay fahagagana ny amin'ny mofo dimy sy hazandrano ny Tompo namoky olona 5000, dia avy eo indray namoky olona 4000. Dia nefa ndeha indray eto hoe hadinonjareo nitondra mofo dia nanam-panahiana izy ireo. Dia nampahatsiahy ny Tompo hoe, nga tsy tsarovinareo fa teo nge izany namoky olona 5000 tamin'ny mofo dimy sy hazandrano roa e, namoky olona 4000 tamin'ny tahaka izay ihany koa e. Tsy nitovy ny isan'ny mofo tamin'izay fa mitovy ilay zavatra nataon'ny Tompo. Nahoana ianareo mitanondrika? Tsy tokony efa ao anatinareo ve ilay finoana hoe rehefa nisy olana tahaka izao dia nisy ny vahaolana teo? Izany ry havako malala no tian'ny Tompo hampaherezana antsika rehefa mandalo zava-tsarotra isika. Tadidio izay efa nataon'ny Tompo. Fa ny Tompo dia mahatoky mandrakariva, Dieu est fidèle. Timoty faharoa toko faharoa andininy fahatelo ambin'ny folo, Fa na dia tsy matoky Azy aza isika dia mbola mahatoky ihany Izy. fa tsy mahazo mandà ny tenany. Misy fotoana tokoa tsika tady tsy hatoky an'Andriamanitra, kanefa Izy tsy azo mandà ny tenany, Izy tsy afaka miova ry havako malala, fa Izy tsy maintsy fidèle foana, Izy tsy maintsy mahatoky foana. Azontsika ry havako, tsy miova Izy omaly sy anio ary mandrakizay. Mampalahelo fotsiny isika mitebiteby sy be fanahiana isan'andro isan'andro rehefa tsy matoky Azy, fa Izy ange dia fidèle foana e! Tsy maintsy anehoany foana ny fahagagany, tsy maintsy miposaka foana ny masoandro isa-maraina, tsy maintsy mivaha ny olana rehefa miaraka Aminy. Tsy maintsy misy ny solution ry havako malala. Ary izay mahatonga an'i Davida mpanao salamo ao amin'ny Salamo faha-103, ny andininy voalohany, Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary aza misy hadinao ny fitahiany rehetra. Ny fampa, ny fahatsiarovantsika izay rehetra nataon'ny Tompo, ny tsy fahadinoantsika izay nataon'ny Tompo antsika fony lasa ry havako malala, dia mamelombelona indray ny fanantenana ao anatintsika. Manadio indray ny fanahiantsika fa tsy miova izy ry havako malala. Tsy miova izy omaly sy anio ary mandrakizay. Hainy nataony tamin'izany, hainy atao amin'izao, hainy atao amin'ny ho avy. Ny Salamo faha-77 ry havako malala. Ny soratra, ny sora-mandry io dia tena manambara izany tokoa. Salamo 77 andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-12 andeha ange ny sora-mandry no vakintsika voalohany e. Salamo 77. Ny sora-mandry no vakintsika voalohany amin'ny anaran'i Jesoa. Fahatsiarovana ny amin'ny taon-dasa ho enti-mampionona ny fo raha mila ho reraka. Azontsika ry havako malala a! Raha mila ho reraka sy ketraka ny fonao ny amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao, tsarovy ny efa nataon'ny Tompo taminao tamin'izany fotoana izany. Ary ny andininy faha-11 sy faha-12 no vakintsika amin'io Salamo faha-77 io. Amin'ny anaran'i Jesoa, hampahatsiaro ny asan'i Jehovah fa tahatsiaro ny fahagagana nataony fony taloha, eny, hisaina ny asanao rehetra ary hihevitra ny nataonao. Azontsika ry havako manome foana ny Tompo lakile ny fiadana sy ny fahasambarany ho antsika izay efa natolony antsika. Fanahiana ve ny anananao? Avadio vavaka. Tebiteby sy ketraka ve ny fonao? Tadio kivy ve? Tsarovy ny nataony taloha. Tahaka izany ange ry havako malala e! Vakio ny tenin'Andriamanitra. Diniho ny Tenin'Andriamanitra. Ato no misy ilay fiainana. Ato no misy ny lakilen'ny zavatra rehetra rehetra. Manana, manana fifandraisana akaiky Aminy isika ry havako malala. Saintsaino ny fahagagana ataony. Dia mitraka, mitsikia, manana fanantenana. Fa hainy nataony tamin'izany, hoy aho teo, hainy ataony izao. Dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.